Lemlemin-dRadinty. Tantara nosoratan'i. Ny Ako SJ. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Nomena avotry ny ainy. Ody ry Diary a! Ho avy e! Odry! Fa maninona ianao? E Hajaina, manahoana aloha e? Dia ndao mandroso. Fa misy inona hoa? Loza ry Hajaina, maty io ny dada sy neny. Nianjera hono ny tranonay tany ambanivohitra dia maty tao zareo. Vao teo mihitsy niantso ahy dadatoanay. Andray, mba loza koa kia izany. Mangina akia, mahereza e. Any a, za nge eto foana e. Dia ahoana, inona ny atao izany? Ny manentana ahy aloha dia hohaniko. Ianao tsinona tsy afaka hidina any satria anatin'ny examen nareo izao. Izay tokoa aloha e. Ao fa ateriko tonga eny amin'ny taxi-brousse ianao. Dia aok'izay amin'izay moa ity ranomaso ity fa harary eo anie ianao e. Mampalahelo koa i Diary ka. Zao dia kamboty sahady. Hum, milay izy e. Za angamba sisa mba masoandrony. Araka ny filazany taloha manko dia hoe tsy tian'ny fianakaviany izy telo mianakako. Mba miangatra ity fiainana ity ka. Izao dia nilaozan'i Dada sy Neny sahady aho. Tsy zakako izao. Amin'io zara raha voalevina dia tonga ary Dadatoa mianakavy mitaky ny trosany. Mino aho fa ilay vola nalefan'i Dada farany iny izany no notrosainy e! Vola be tokoa iny satria hofatran'ny telo volana tsy voaloa dia nividianana an'ilay ordi. Dia nandoavana an'ilay 200 tany am-pianarana. Tsy maintsy hivaro-pananana ihany angamba hanefana an'izay. Nefa moa inona no vitan'izay tany kely anjaran'i Dada e? Mitady ho kivy aho. Dia andeha hanavotra an'i Kala Lalaina indray izany ko. Vehivavy tsisy ilaina azy any am-ponja ny sasatra. Tokony entina hipetraka aty iny nefa manahirana ny asako. Leo rangahy ho entina any izy ah. Rahavaviko iny na dia samy hafa reny ary izay. Mino aho fa vola koa no maha ory azy ka mahatonga azy hanao an'io. Entina any an-trano izy any mba miadana tsara. Oay! Toa variana be aho. Efa eto amin'ny vavahadin'ny polisy? Avotra indry izahay a! Ary aza atao intsony ny amin'ny sisa, manala baraka mantsy ko. Misaotra akia, ao fa tsy hanao intsony aho. Dia manomboka izao koa dia any amiko ndry no mipetraka. An? Hitan-dry, tsika samy kamboty izao. Ndry nefa tsy miasa. Miahy tena rery. Za mba manana asa, azo lazaina fa metimety ihany. Ka tsy aleon-dry any no mipetraka, any no milamina tsara. Hum, eny indray ary ko. Ndao aloha izany ho any an-tranoko dia haka ny entana sy hanatitra ny lakile an'ny tompon-trano e. Ndao ary ko. Ny orana koa ity efa mitatao ihany. Za rahateo tsy nitondra fiara. Vao avy aty tsika ka raha tsy avy io orana io dia tonga dia hividy akanjo ho an-dry aloha. Hitan-dry, ato hono ny efitranon-dry dia ato ny dosy. Za moa any ambany no matory, dia ato ny lakozia. Fa eny e, tsika manana mpanampy a! Tsisy azo atao ato fa dia mipetrapetraka moa izany e. I Ramatoa Razety ilay olona teo iny. Iny ilay mpanampy antsika ato. Tsy kilasy mandry izy fa mody rehefa hariva ny andro. Izay efa natondroko an-dry izay daholo ny zava-drehetra fa za aloha handeha hisaika kely. Eny akia, za koa aza saika vao handeha hisaika mihitsy izao. Oay, saika adino. Misy piscine atsy ambadika atsy raha mila ndry. Izany nefa atao inona amin'izao e? Ny orana ary efa avy ko. Hay tokoa moa, izay ary fa mazotoa ndry e. Hahatsara an'izay trano re izao e! Iza irery no nanaiky ho gizitra eo? Hum! Hisy vehivavy 25 taona nahatsangana an'izao villa tsara be izao, nefa dia dokotera libre no mba asany. Dikan'izany, mila mihetsika e! Samy nosoran-dreniny menaka izao ihany moa ko! Ny fiainana koa rangahy tsy vitan'ny hoe be sentiment izany a! Izany no mampahantra anà toy izao. Manomboka izao dia lalaina ny vaovao ity. Dry, fa inona ity hadalanao ry Lalaina? Toa mamo, ary taiza moa ndry alina e? Amin'io maraina vao tonga ato an-trano sady mamo. Aza mifampiteniteny kely a! Izay tiako io, ary mbay tarehy koa andehanako fa tsy. Vao tsy ampy herinandro anie ndry no tonga tato e, dia izao sahady ny ataon-dry? Tsy fiompiana jiolahim-bavy ato a! Mandehana aloha matory fa rehefa miafana ny toaka-ndry dia miresaka isika. Tena izao ny ahy ilay tsy ifanarahana. Ok e! Vehivavy manahirana sady manakorontana. Aleo aloha hatory kely e! Amin'ny iray tolakandro vao hiasa. Trano izao koa ity rado dia mbola tsy niantso ihany. Tsy hay hoe nanahoana le sipa ao. Adiny firy ve rangah nareo vao mivoaka ny trano? Fa aiza ny gardien e? Manahoana aloha e? Tsy ao ny gardien ka! Sady iza nanapohanao fa ao aty ianao e? Antso an-telefaonina mantsy no neritreretiko ko! Ndao aloha mandroso e! Ah ie, handroso mihitsy ka! Tsy izany fa saika haka an'ilay seringue fotsiny aho ka! Hay tokoa moa mbola misy olona tsy voatsindrona any? Fa misy olona anie ao e! Efa tsy izaho irery ny ato fa ny zandriko koa efa tonga ato. Ohatray! Fa zandrinao iza koa? Lalaina re a! Fa matory ao izy sady mandreraka be ery. Hum, fa ahoana moa? Vehivavy ko milingilingy amin'ny toaka. Variana be tsika fa aleo aloha jereko amin'izay e! Maika ianao. Kay taitra ndry dia niafana ny toaka? Fa mamo angaha moa za ka? Petraha aloha ndry vetivety e! Nefa tsy manam-potoana elaela aho fa maika hiasa mantsy ko! Eto ary ny resak'i ndry ko! Fa taiza moa ndry tamin'ny alina tontolo e? Dia maninona no mamo vao tonga tato? Zao akia ny tena marina. Tsy tiako aloha ilay izy afenina ndry e. Ndry rahateo koa efa mba fizarako ny alaheloko sy ny hafaliako ihany. Tantarao ary e! Hita ndry, nisy vazaha izay niaraka tamiko tamin'ny alina. Tia be anao hono izy. Nomeny vola aho dia nentin'ny hafaliana za sy ilay namako dia mba nisotro kely e! Asa raha hita ndry angamba ilay fiara teo iny an! Izy no nanatitra anà. Oay, tara aho marina. Rahariva akia tohizana fa zay aloha fa lasa aho. Tsy hifantoka amin'ity fianarana ity intsony ny saiko ka. Za aza izao amin'ity volana ity sisa no afaka mijanona ato amin'ity trano ity dia tapitra amin'izay ny vola. Dia ho aiza avy eo? Hanambady? Hihajaina aza mbola tsy vonona akory. Tsy andanandro hianatra intsony aho fa aleo hitady asa e. Hamelon-tena amin'izay. Indrisy mantsy ry dada sy neny. Maraina aty ny andro. Aleo handro sakafo amin'izay dia mitady asa avy eo e. Izay raha tokony tsirin-kevitro teo. Adainiko eto ity vary ity dia handeha hanadio trano sy tokotany aho aloha. Ary efa amin'ny fito izao a. Tara fifohazana andro any. Be tory loatra koa tsinona ko. Hay, maneno ny telefaoniko marina. I Hajaina ity. Allô? Allô? Otry, toa tapaka. Rehatra be kosa aloha izany afo izany e. Vetivety io dia masaka sady maika handeha koa avy eo. Fa hafahafa anie iza izany e. Mahalolo izany aho. Ody ry Diary a! Fa maninona ianao? Odry, ary inona daholo ireto e? Hajaina, marary aho. Reraka be aho. Ka ndao ary ho any amin'ny dokotera malaky e! Haingana, sady izaho nitondra fiara aho. Ao mitsangana dia mamindra moramora. Fa inona ary no mahazo anao tato e? Sao dia nihinana sakafo mangatsiaka ary ianao ity? Za ary io vao mandrehatra afo. Humm! Tara sakafo izany ko. Humm! Vao mifoha mihitsy aho no efa hafahafa. Ao miakara ary e! Ao, moramora an! Fa fa anao zoky tetra Jaina, izany hoa? Hmm, diary a. Ahoana re izany e? Hmm, eh, bevoka hono ianao ry diary a. Maninona? Dia efa mba vonona amin'izany fanambadiana izany ve nefa ianao io? Ka eo indrindra isika izao e. Ny saika resahako anao sy nandalovako tany maraina izao an, dia hilaza aminao fa ho any Antananarivo hanao stage telo volana eo angamba aho. Hum! Dia ahoana izany izay? Rehefa miverina aho vao dinihana izany e. Aza matahotra ianao. Avelanao re ireto indray izany izay e. Ka mahasoa antsika anie izany ry malala e. Hajaina, Fantatrao tsara fa irery aho izao. Amin'io efa hainao fa vola andoavako hofantrano tsisy. Koa maninona ary raha manaraka anao any aho e? Chérie a, tsy mety izany e. Aleo fa ametrahako vola ianao alohan'ny handehanako. Dia avy any atao ny raharahantsika. Sa ahoana hozy izy ndry? Izay tianao re mety daholo a. Ary tsao ve i Lalaina e? Tsy tratra ny tran'izany re iny a! Mba manam-bintana ianao raha mahatratra an'iny any. Mba hanary any izy iny ry Rija a! Mbola tanora loatra anie izy iny e! Efa mba nananatra azy ihany re za a! Vohina tokoa ny ataony any ivelany any e! Misary gaigy miaraka amin'ilay vazaha iny izy ko! Mahasosotra. Ary mandeha izy izany an! Azy ny azy e! Fa andao aloha handeha e! Efa amin'ny fito mantsy izao ko! Hum, efa ho taraiky tokoa. Efa any daholo ny fitaovana? Ie ka, hanidy trano aho fa tonga dia any ivelany any ny fiara e! Taraiky be ko! Lasa iny Hajaina. Amin'ny telo volana indray izany e? Eny e, ampy mandra-pahatonga ireto vola napetrany ireto. Ary aleo eto ny handray bus ka. Ary mba ela koa izany bus izany an. Tsy efa ho firy minitra any no nijanona teto? Ry lanitro ô, vao teo, nisy nangarona ny paosiko. Very ny volako. Tena very aho. Madama, fa maninona ianao izany e? Nisy nangalana vao teo tompoko ny vola. Lasany daholo ny volako rehetra. Antray! Mampalahelo ianao e! Nefa dia vola saika handoavako hofantrano rahampitso. Tsy maintsy miala ao ihany aho izany e. Ndao aloha hiala eto tsika e! Any amin'ny tsy be olona miresaka raha tsy mampaninona anao. Ndao ariko! Mampalahelo ahy ndry e! Eny e, tsy maninona fa andao hipetraka any amiko. Tranoko mantsy malalaka ko. Dia mety ve izany? Eny hoa! Ndao afaka antsoin-dry Hajaina moa? Lazao izy hoe lazao ny marina akia! Tena misaotra betsaka Rija a! Tsisy fisaorana re e! Ataoko ahoana moa ny hamela anao irery eto e? Amin'io ianao bevoka? Tena mbola mamerina ny fisaorana e! Andao ary haka ny entako e! Sa. Mbola lavitra eto angaha no misy anareo? Eh, eny Antombarivo no misy ny tranoko. Fa za miandry bus saika hoe. Saika hoe ahoana e? Atsy ambadika atsy izay no mipetraka. Andraso fa haka fiara vetivety ary aho e! Ndao mandroso akia Diary a! Oay! Hay ve i Rado ato e? Salama aloha ianao e! Salama akia! Any ahoana o? Petrapetraha Diary a! Ary Lalaina ve ao? Ao izy ka! Lalaina a! Lalaina! Mba avia anie ndry e! Ho avy e! Ah, salama a! Salama ô! Zao e, izy no Diary namako. Mipetraka ato amintsika aloha izy mandra-paha. Dia izy kosa ry Diary no Lalaina a! Zandriko dia ity no Rado namako. Faly mahafantatra. Fa hipetraka aty ahoana koa e? Henoy ary aloha e! Tena sambatra ity Rija ity ka! Kamboty, tsy mbola manambady nefa efa miady tena sy mahavelona tsara ny zandriny ary mahavita an'izao tanàna tsara be izao. Izany tokoa ny hoe miezaka dia tafa a! Ordiary a! Oay, antsoina. Ahoana akia? Andeha hivoaka aho io dia rahampitso maraina aho vao tonga eo, toy ny mahazatra ihany. Dia raha ohatra hoe maka ny karamany eo Razedy an, dia ity ny vola. Azon-dry izay? Izay fa lasa aho. Eny ary e! Mba inona ary ny asan'iny Lalaina iny e? Ny andro ijaho izao efa mazava fa dokotera. Nefa ity Lalaina ity dia hita fa be vola ery. Aiza Rija a? Fa angaha dia tsy andrinareo ery ny ora firavako e? Mbola be asa aho io, vao amin'ny telo izao. Eny ary dia kisentina be aty. Mba saika nitany fotsiny aho hoe nga lasa mpanao asa soa sy mpitaiza kamboty e? Ary sao tsy fantan'lah ary fa olona bevoka anie Diary e? Hay moa! Ary ndana aloha ka! Avy eo miresaka fa mbola miasa aho. Ok ary e! Reo zany. Sady any efa. Sss! Any mandeha aloha e! Avy eo any zany. Mba loza koa izany tandrevako diary izany ka. Eny e. Fa soa ihany aloha nisy an'izany namana izany e. Mba nilamina aty ny saiko. Sady ilay hoe Rija koa hono olona tsara fanahy ka. Ah, variana teto aho. Aleo aloha hatory amin'izay fa efa alina ny andro. Oay! Saika adinoko ny nanidy ny trano marina. Ny saiko koa ity dia efa miasa dia miasa saika tsy niverina mihitsy. Aleo aloha hiantso an'i Diary ka. Mahalahelo azy aho izany. Firy moa ny laharany teo? Hay, hita eto. Izay fa misaonina. Allô? Allô? Manahoana Jane? Salama akia. Ary ny malalako manahoana? Salama vatana fa marary fo e. Fa, fa ahoana? Malahelo anao sy ny fiainako aho e. Mba saino anie e, olona bevohoka aho. Amin'izao nefa mialokaloka aty an-tranon'olona. Tsy mba eo anilanao, na mba farafaharatsiny tsy mba eo anilan'ny rafozako ohatra. Za aza moa mbola tsy nasehonao azy akoriko. Inona daholo re izany e? Aza matahotra izany malalako izany fa vao avy aty aho dia atao ny raharahantsika fa aza matahotra. Ary aza manahy moa ianao e! Efa nampilaza ny any an-trano za momba anao. Ok? Eny ariko, manantena izay mianaka izany. Diaso Lalaina a! Tonga akia! Hay tonga ndry! Lalaina tsy ao. Lasa efa hatramin'ny atoandro izy. Efa nilaza teo koa izy fa rahampitso vao ho tonga eo ko. Hay ve e! Ary Razety nga mbola ao? Efa lasa efa ela izy ka. Ohatray? Dia ny karamany ahoana? Efa napetrak'i Lalaina teo ka. Dia efa nomeko azy. Ary efa mba nandray andraikitra izy izany a! Dia andry kely aloha kia a! Avy eo misakafo tsika. Eny ary e! Izay izany. Alina indray ity ny andro. Aleo aloha maka an'ity gazety ity ka. Vehivavy 21 taona sy 18 taona tsy hita popoka. Impiry aza izay namaky gazety dia izao foana. Olona very foana. Ary mety efa hatrizay mihitsy fa izany hoe izaho vao tonga tato no nanomboka namaky an'itony e. Dia hatory aho izany. Efa vao ny fito anie izao e. Maneno ny findaiko. Ah, i Nandrianina mpiara-mianatra tamiko ity. Allô? Salut ndry. Izao ve akia nareo vao mahatsiaro? Ah, ka, mbola tsy nanambady fa vao andalam-pikarakarana. Ie. Dia ahoana re e? Ety an-tsena kely izaho no mipetraka ka. Aleo fa alamina eo e. Izay izany. Tsy hahita hono Andriana. Te ho aty. Sady rahampitso koa no mba malalaka. Aleo aloha lazaina amin'i Ruja fa misy namako avy eo rahampitso e. Mino aho fa mbola tsy natory izy e. Vao amin'ny fito mahery izao. Ruja ô! Matory sahady ve? Izany koa misy feo mihesona be tsinona. Aleo rahampitso tenenina e. Ary aleo amin'izay hiverina hamonjy fandriana izany. Bonjour Diary a! Hay tonga ndry e! Ie, ary aiza Rucha? Mbola matory angamba? Efa taitra aho ka! Ndao amin'izay hisakafo ary e! Fa hitanareo, misy namako izay, niantso ahy omaly dia nilaza fa mba te hahita ny misy ahy. Dia tsy maninona ve raha mba hoentiko aty izy? Ndry koa, tsy maninona akia izany a! Fa namana vehivavy sa lehilahy e? Vehivavy ka! Hay, firy taona? 21 taona. Hay ve? Tsy azoko ny tian'i Lalaina hahatongavana. Mba fanontaniana re a! Nga moa tsy azo anontaniana koa e! Sao, efa manam-bola akia za ry Uja zao a! Dia rehefa tena nandinika aho dia aleo hanao trano mitokana amin'izay ngamba. Efa nahita tany novidiana ihany koa mantsy za. Tsara akory izany ko. Olona tsy miasa, mahita vola anaovana trano. Mahagaga ihany an! Mba inona ary ny asan'io e? Za koa ity lasa vinaniny amin'ny fiainan'ny olona eto ka. Aleo antsoina amin'izay Nandrianina dia atoro an'ilay lalana mankaty. Mety hatahotra koa iny nefa aloha fa mangingina ny lalana mankaty e. Allô? Efa miala bus ndry? Dia hitandry ny crack e? Ie, dia mitsofoka amin'iny lalana iny kia. Dia avy. XL Radio manolotra ora ho anao amin'ny 9 ora alina. Ie, aty mihitsy. Zay ary e, miandry an-dry aho izany. Fa efa lasa angaha ny vahiny-ndry? Ehe, vao teo kia! Oay, aleo aloha aho handeha e! Izay fa rahampitso aho tonga eo a! Fa inona koa ity mamaimaika an-dry ity e? Izay aloha e! Tsy azoko mihitsy. Za aza mba gagako fa mahafatifaty kely le naman-dry a! Aiza koa e! Iza aloha izay mihitsy e? Hatory kely aloha aho e! Ndry ity ki be tory, amin'ny alina henoko miesona tahaka ny inona, izao mbola be tory ihany. Ndry koa ki. Hamaky gazety vaovao indray izany ko. Ry lanitro ô! Loza ity! Ity indray ilay zava-doza hitako foana. Ary toa hoe fa loza inona re ity e? Nisy namono an'i Andrianina ary rehefa natao ny fizahana dia tsy tao intsony ny taovany. Loza ity ry lanitra ô! Loza ity! Tsy te ho ratsy saina aho. I Lalaina. Dry, fa maninona ndry mitomany? Jereo ity gazety ity. Ao e! Vehivavy iray nantsoina hoe Nandrianina no nisy namono omaly hariva. Fa tsy le naman-dry ve ty e? Izy indrindra akia io a! Tnia aloha ndry e! Tsy mety amin'ny fahasalaman'io zaza io anie akia ny ranomason-dry lava io e! Ao aloha sotroy ity rano ity. Ary fiaran'iza koa iny miditra ny vavahady iny? Fa tsy Lalaina ve io mitondra azy io e? Tena izy io? Fiara vaovao izy izany a! Ary vao nahazo izy izany ko! Aiza ô! Ahoana io fiara vaovao io e? Arroseo aloha kia. Vola akia misy an! Ratsy be ny saiko. Ny finoako fa mitombina ny ahiahiko. Antraika izy Nandrianina. Dia ifalian'ny sasany ery ity ny fahavoazan-dry. Ajovano io vehivavy io e. Raha tsy noho Rija tsy mipetraka ato mihitsy aho. Oay, miantso indray i Hajaina. Allô? Allô, manao ahoana malalako? Salama, ianao manao ahoana? Salama fa malahelo anao. Vaovao any ary e? Tena betsaka izy ato e. Ao fa ho tantaraiko. Alina ity ny andro. Aleo hatory amin'izay ka. Kay! Marary be izany kiboko izany. Kay! Fa naninona koa ary aho? Rija! Maty aho! Kay! Aleo any aminy aloha. Ka tsy afaka mandeha anie aho e. Kay! Aleo handady mankany e. Maty aho. Neny a! Aleo tondomina amin'izay ny varavarana. Izay indray izy fa miesona be. Rija, vonjeo aho fa maty. Kay! Kay! Inona ny ataoko irery ato e? Aleo lalaina rangano antsoina amin'ny telefaonina. Maty eto aho. Allô? Lalaina? Fa misy inona e? Vonjeo akia fa marary ato an-trano aho. Shii! Tapaho marina. Tompo ô, ampio aho. Oadria! Fa aiza ity ary? Aleo aloha antsoina ka. Maty koa ary ny findainiko. Loza ity marina. Aleo indray Rado no antsoiko. Allo Rado? Oui allo, fa misy inona akia? Loza letia fa tsy ato anie Diary e! Tsy hay hoe lasa aiza. Aleo fa ho avy any aho izao e! Fa nankaiza ary iny e? Sa hum mino aho fa tsy izany ka. Aleo i Lalaina aloha no antsoina. Ary hay tato nisy message nalefany ary. Aleo aloha vakiana. Hum? Aty amin'ny hopitaly izahay roa vavy. Marary tampoka tao i Diary dia niantso ahy. Hay ve e! Aleo aloha jereko eny mihitsy ireny ka! Hiomana vetivety aho aloha. Vokatry ny fiasana saina be loatra hono no mamparary an-dry hozy izy ny dokotera. Dikan'izany mila miezaka mandamin-tsaina tsara ndry. Eny akia a! Nanao ahoana izy tao? Io izy io e, efa tsy dia maninona intsony. Sady lazain'ny dokotera fa efa efa afaka mody ary honko. Tsara kosa izany ko. Gaga aho hoe efa nankaiza ary nareo no tsy hitako tao. Efa nitebiteby ihany aho mantsy ko. Nareo kosa anie be torimaso be ohatran'ireny inona ireny e! Aiza ve ko mierotra be ohatran'ny inona? Hitan-dry fa reraky ny asa aho e! Aiza ny telefaoniko ry reto? Tsy akia. Ary niantso ahy teo i Hajaina tamin'ny alina fa maty moa ny telefaoniko dia tsy hitako. Eny fa mamerina miantso. Allô? Allô? Manao ahoana ny malalako? Marary lesy aho, aty amin'ny hopitaly aho izao fa hody rehefa avy eo. Efa tsy dia maninona manko e. An? Hopitaly aiza? Za anie izao efa eto Antsirabe e. Ety Atsinanantsena. Malaky ary fa efa hody anie izay e. Hay, ok ary e. Vetivety za. Za aloha ry Diary dia tsy miombon-kevitra amin'ny fiverenanao any intsony an. Aleo ianao tonga dia miaraka amiko izao dia izao dia mody any an-trano. Zara aza mba tonga taty ianao fa tsy tany an-kafa no nitondrany anao. Eny e, za koa anie efa tsy te hijanona any intsony e. Dia izay izany e. Fa lasa aiza izy roa vavy teo? Rijo avelany ao ihany fa Lalaina lasa nitondra fiara any e. Antsoy ary Rija dia lazao aminy ny hevitrao e. Hay, iny ary izy iny ko, saro-pisaina. Avy niresaka? Ndao amin'izay hody ary fa ny faktiora efa voaloa daholo e. Saika hiresaka kely aminao za ry Rija a. Koa tsy aleo ve any an-trano tohizana e? Euh, aleo ry eto a. Hitanao, zao a, za moa ty efa tonga eto ihany, dia nanapa-kevitra amin'izay aho hoe mba hiaka ny diary e. Ny raharahanay tsinona efa ho atao ato ho ato. Fa eny e, za anie mbola hiverina any Tanà e. Fa zany hoe efa fotoana kely fotsiny sisa ny hijanonako any. An? Ah, nareo ihany io? I Diary anie tsy hoe hijanona eto aminay mandrakizay e. Fanampiana fotsiny ny ahy no nataoko. Dia mbola mamerina ny fisaorana aminao ry Rija a. Misaotra indrindra tamin'ny vitanao. Andriamanitra mianakare-pahasoavana anie hamaly ny soa vitanao tamin'ny diary. Fa nga ndry io tsy miasa? Fa ahoana akia? Mba manontany aho ka. Hay, tsy nandeha androany ko. Ary mbola mitsotsotra angaha ny marary? Lasa izy e, nanaraka ny vadiny amiko. An! Fa vadiny izany ilay lehilahy ilay noentin-dry namangy azy iny? I Hajaina moa? Ie, iny no rain-janany kia. Dia lasa any koa i Diary. Tena very aho marina. Fa ahoana e? Aa ka tsy ahoana. Ndeha ho any an'efitranoko aloha fa eo ndry e. Eny ariko. Za kosa aloha tsy hiteny an'i Lalaina hoe hitako ny tranon'i Diary amin'izao e. Sao hanimba ny zavatra eo mantsy ko. Tena tsara rangahy le bandy iny a! Inona no ataoko mba hitiavany anah? Nefa tsy efa voatantaran'i Kala Diary tany izay momba anah? Efa fantany manko izao ny asako. Raha fantatro mialoha hoe bandy tsara be ohatran'iny no vadiny, efa ela iny no matiko a! Koa maninona anefa raha izao izany dia atao e? Sao voatantarany any ihany manko, izay vao tena ho votsotra eo i Hajaina. Ahoana? Tamana? Maninona moa no tsy ho tamana e? Sady ny dadanareo sy neninareo koa hay tsotra be fa tsy araka ilay nieritreretako azy a. Eh, ndeha hiakatra rahampitso aho fa io ianao izany aloha. Fa rehefa avy eo anie lesy aho mba hividiano voamadilo sy manga raha mety. Hay efa ratsiana ny vadiko. Aleo fa hiaraka amin'i Aina zandriko hiantsena aho dia avy eo mividy an'izay. Ok? Ah, maneno izany telefaonina anao izany. Rujaty? Allô? Allô? Malahelo an-dry sahady akia za a! Afaka mankany ve za Rariva? Rariva a? Amin'ny firy ki? Amin'ny enina na amin'ny fito any kia. Mbola avy miasa mantsy aho vao mandalo amiko. Eny e, misy zavatra ho lazaiko amin-dry koa. Raha manahirana ny any aminareo dia afaka aty amin'ny vavahady no miresaka. Resaka dimy minitra fotsiny kia. Ay e! Ie, tsy maninona ary e! Zay ihany ka, mazotoa ndry. Enao no resany teo. Ie, henoko ka. Mino aho fa hampitandrina anao amin'ny fifaneraserana amin'i Lalaina angamba izy. Efa nieritreritra an'izay mihitsy aho. Fandehana amin'izay fidio ilay izy ka. Iny mivoaka iny iny Hajaina. Soa fa taty no lalako. Ary ao izany re no mipetraka? Aleo aloha arahana re ny hoe andeha ho aiza dia avy eo miverina mankao amin'ny Kiala Diary. Ary ho any an-tsena izy izany an! Iny Hajaina fa mivily lalana dia iny vehivavy iny izany no aiza? Chérie a! Vetivety kosa ianao izany an! Ary aiza i Aina? Mbola lasa nanao volo izy e. Dia ianao irery izany ny eto sa izay sy dada sy neny andeha hijery zavatra vetivety any ivelany any ko. Bisous ny malalako. Eny ariko. Mety be izany plan izany an! Io fa mivoaka daholo izy telo mianaka. Diary izany sisa ny ao raha azoko tsara. Aleo aloha anaovana ity masque ity dia hidirana ao amin'izay iny. Ary misy olona miakatra izany amin'ny tohatra izany. Sa hena? Aleo aloha jerena. Fa iza ianao? Vonjeo! Nanao ahoana? Voatsindrona ilay olona? Ah, ie, efa ka. Ka inona no andrasana fa tonga dia didio e? Sa mbola inona indray no eritreretinao? Fa angaha tsy raha alina vao atao? Raha alina izany efa olona hafa indray no eo e! Sady izay lazaiko ataoko a! Za io maika haka an'ilay olona mantsy ko! Fa rehefa vita ny fandidiana sy ny zava-drehetra dia atero any amin'ny mahazatra e! Ok ary e! Tokony vita ao anatin'ny adiny roa io e! Fara fahakeliny izay. Amin'ny roa izao a! Amin'ny efatra io tokony tsy ho hita ato intsony. Izay fa lasa aho. azy ity. Aleo aloha tsy honoina fa lalaovina ato ihany ka. Fa ataovy an-tsaina ry Diary fa manomboka izao dia ahy hajaina. Tsy maintsy miaraka izay ny fantatro. Indrindra rehefa miaraka izay dia afaka omena an'ilay vazaha iny. Ese ry Diary e! Dry! Fa nankaiza tato ary Diary? Dia hatramin'izao koa ity aina mbola tsy tonga. Nefa anie efa amin'ny efatra izao e. Aleo rangahy jereko any amin'ny coiffure any iny e. Aleo hamoaka moto dia jerena any haingana. Hum, ary inona io anaty fanariam-pako io? Aleo aloha ajanona ity moto ity e. Mangina be koa ity izany nefa andro vao amin'ny efatra sy sasany izao. Hay marina androany koa moa alahadiko, tsy maintsy mangina. Aleo hijerena ity gony ity e. Andriamanitro ô, to to i Aina, ny anabaviko. Andray ry Aina. Izao ve no nanaovan'ny tsy mataho-tody anao? Voahala daholo ny taovany rehetra. Tsy manaiky an'izao aho e. Tsy rariny e. Oay, iny misy moto. Ary hajaina izy izany a. Ary aleo aloha hanao tsy hitany ka. Efa amin'ny enina mantsy izao. Efa hidina eo koa i Diaro. Ary toa le gony tany am-piasana iny. Ary kay anabaviny izany ilay sipa teo iny ko. Amin'ny fiainana rangahy tsy dia ilaina le be centime ka. Efa miandry an'i kala Diaro koa aho io. Fa vola mandehandeha koa iny ka. Aiza koa ary izy teo. Tsy efa ho firy minitra aho niandry teto foana. Aleo aloha bipena kely. Oay, toa tsy tratra antso ariko. Aleo mody aloha e, mbola sahirana amin'iny vohiny iny koa ngamba izy ko. Efa amin'ny 7000 izao. Hum, diary tsy hita. I Aina vao viraviran'ilay tsy mataho-tody ireny. Izao dia izao za rangahy dia hivatana any amin'ny tranon'ikala tsy mataho-tody iny aho. Raha toa ka tsy ao izy dia savaiko ny efitranony ary ao no ahitako izay tokony hisy azy. Oay, adala ve aho e? Makany amin'ny polisy kay aloha, dia miaraka amin'ny polisy vao makany. Raikitra fa lasa izao rangahy. Izay aho izany vao ho faty. Dia mba aiza ary ity olona ity e? Andriamanitra ô, ampio aho. Ohatran'ny mampalahelo an'indray ity fijerin'i Diary. Ty hadalako marina. Dia mihevitra ve aho fa hahita hasambarana amin'izao e? Aa. Aleo esoriko ny tampom-bavany dia avotsotro izy e. Za anie no adala e! Efa za efa nanome toky fa haka vady anà, ko atao inona intsony izany hajaina? Mba fitia sendra mba nandalo kely fotsiny iny e. Fa iza ianao? Mifona aho Diary a! Ao fa esoriko ny saron-tavako. Lalaina? Fa inona ny anton'izao? Mba aza vonoina akia Tahin'Andriamanitra ndry. Aza matahotra ndry fa tsy hamono an-dry izany aho ka. Sady tsy mpamono olona koa ne za e. An? Ka inona ary ny antony itazoman-dry anah ato e? An? Izao ary e. Efa miaraka amin'ny polisy aho izao. Tsisy atahorako intsony intsony. Efa tonga eto amin'ny tranondrika lalaina koa e. Efa voadidina polisy daholo ny tanàna. Ny vavahady moa izany dia misokatra ho azy satria raiki-tory ny garde ka adino ny nanidy azy. Aleo aloha sokafana an-terisetra ity varavarana ity e. Mihidy avy any anatiny nge izany e. Eny fa mivoha e. Ary mila moramora ihany a. Efitrano feno salon ato. Atsy ambadika atsy ny efitr'i Rija. Zany miesona be zany ary izy. Aleo hitsaitsaika ary dia ary amin'ny efitra lalaina ary no hisava e. Dia inona moa izany no jereko ato? Tena tsisy olona tokoa ato ka. Fa efitra ny ary ve aloha ity e? Hmm, sariny ireto amin'ny cadre ireto e. Ary ny telefaonina ange tavela ato e. Aleo aloha vakiana ireto message ireto. Tsy tonga any amin'ny boaty aho androany, efa nilaza tamin'i Christian ny amin'izany aho. Dia ity no navalin'ilay olona, fa ho aiza ndry? Le efa nolazaiko an-dry e! Diso tiako loatra i Hajaina ka ny hitako hampiombon-dalana anay dia ny fanesorana ny diary aloha, an! Izy no mahalala ny momba ahy hoe miaraka amin'ny vazaha. Zay ny sms ato. Tsy dia azoko tsara aloha e. Fa inona daholo ary izao e? Dia diso tia anah ahoana izy? Sa tsy za le hajaina resahana eto? Hum, andraso fa zay vao azoko. Hum, nalain'i Lalaina any aminy diary. Aleo aloha fohazina ry Jaya. Ny polisy sasany koa efa misava ny trano. Rija, miesona be fotsiny. Tsy maintsy voahako an-terisetra koa izany ity varavarana ity. Iny fa nivoha. Ary toa tsisy olona akory ato e. Ity lecteur ity no misy carte mandeha misy an'le olona mieritra teo. Dia aiza izany Rija? Ao hoe jerena ity vata ity. Oay! Toa vola be! Ary aleo sokafana indray ity ordinateur ity hoe. Resany sy zandrato izany ny ato. Ary iny Rija Rija iny no tena tsy vanona izany eh. Dia aiza izany izao Diary? Any amin'i Lalaina sa any aminy? Tena mistery. Dia izay akia ry Diary no saika ho sain-dratsy ka. Tena mifona aho. Zatra rehefa tsapan-dry fa tsy mety ny saika ataon-dry ka. Fa aiza aloha ity misy antsika ity e? Aty ankodahoda be. Andao aloha hiala aty. Ateriko ndry dia izaho no manazava ny marina rehetra. Mino aho fa efa tezitra amin-dry izay Hajaina a! Eny tokoa. Ity ny telefaonina-ndry dia antsoy aloha izy e! Aleo marina antsoina izy ka. Mety mitebiteby koa izay iny. Allô? I Hajaina? Diary! Fa aiza ianao? Aty aho. Tsy maninona aho ka. Miaraka amin'i Lalaina. Rehefa tonga any dia tantaraiko. Izay vao milamina ny saiko. Izaho io miaraka amin'ny polisy izao. Efa hitanay ny toeram-piasan'i Rija e. Haka azy any izay izao. Fa maninona Rija? Olon-tsy vanona izy e. Izy daholo no anton'izao olana rehetra izao. An? Allô? Allô? Tapaka marina. Henoko daholo ny resakareo teo. Efa nampoiziko ihany aloha io asan'i Ruja io e. Izany ve? Tsy afeniko an-dry nefa fa hatrizay aho dia ndry foana no niahiahiako. Ohatran'ny misy olona anie any ivelany any ry Rado e. Hum? Olona marary angamba izany. Ndao jerena aloha e. Izany fa mamotrano. Ya Jaina, fa misy inona? Narary aho dia saika haka fanafody e. Sady izaho moa ny asanao? Sa ianao ity tsy miasa alina fa mijanona any an-trano miaraka amin'ilay feo heritra be iny? Ahoana? Mpamono olona tsy vanona e! Ananako porofo izany, izay hitako tao an-tranonao, ato anatin'ity ordi ity. Ary ho fanampin'izany an, dia io hitako io ambony latabatra io koa ny bracelet an'ny aina anabaviko. Polisy! Reo eto any e! Fanetry be ny firenena. Hay ve nisy polisy tao e? Mifona re tompoko. Noheveriko fa mba olona tsara fanahy ianao kay saka manafika io. Dia efa saika novonoinao koa izany Diary tamin'ilay hoe hiresaka aminao tany keo? Saingy soa ihany fa teo lalaina e. Dia izay sy izay ilay tsena ny antony a. Mbola mamerina ny fonana aminao aho. Eny e, mamela an-dry izahay. Sady raha tsy teo anie ndry efa matin'i Rija i Diary ohatr'izay e. Iza tokoa moa no nanam-po hoe olona tsara fanahy be ohatr'ireny no mahavita manao toy ireny? Tsy hatsaram-panahy ireny ry Diary ka. Paik'ady daholo ireny. Paik'ady mihitsy. Izay izany ilay hoe lemilemin-dRadito no nahazahoany an-dRavorona ko. Saika nahazo ny fa izy mbola tsy nahazo ka. Lemilemin-dRadinty. Tantara nosoratan'ny. Ny Ako SJ. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Nomena Avotry ny Aina.